Alatsinainy mainty, tantara nosoratan'i Randrianjaka Tojoniaina William, nanjaka any. Ho velomin'i Faly, Sinèse, Rakoto. Miaraka amin'i Sofaniry, Anita. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Mpanatontosa, Djihad. Fa entinareo Eh, aiza e? Mangina eo ndre. Efa ela ny niandrasanay an'izao fotoana izao. Sary ty tsy zany ry Coco a? Ty sipa ty koa mantsy miseho azy mafy. Ka zay mihitsy. Tsy faninareo e. Za fenao ry Cédric milaza fa tia ahy. Mor sady tsy ireny a. Sady raha zay fotoana nampifilafilan-dry anay zay a. Tena tsy haiko tsony e. Zao ndry azoko ihany. Ary dia miomana fa tsy avelanay izany ndry raha tsy tena afa-po zay mitsam. Tsy valinareo e. Tena tsy nampoiziko. Tahaka izay ihany aho tsy nanaiky nandeha taty. Hay moa ity hoe hoentina hitsangatsanga aty kay zavatra hafa mihitsy. Aza manaiky fa hoentina hitsangatsangana. Zay an. Eo aloha rangamba no masika kely lesy aloha dia ataovy eto aloha ilay labiera fa za zany mbola tsy tena nisotro tsara. Ka zany ary ry bainina ary zao a! Calme ihany lah fa mitondra vam ange nareo e! Calme lah hoa, tsy atoro an'izany ny aty. Hum, ok. Fa mankaiza tokoa aloha zany ny lalantsika e? Tsy efa ohatran'ny lavitra be ve ry ke a? Eh, efa nisinisy ihany izay lalana vita izay a! Hum, ka sao dia tokony efa hijanona amin'izay letsy a! Tairo ary aloha hijery toerana malaladalaka dia hijanona ary tsika. Sady za efa te hiaraka hilalao amin'ity anjely keliko ity. Miala tany ianao e! Andre eo moa ki malala fa aza dia sarotiny ohatran'io a! Ay! Fa ahoana koa toa ohatran'ny mamelaka ry kala a? Eh, calme aloha lah fa inona ary ity e? Ka izy kosa ange tonga dia mamelaka anah fotsiny izao e! Tsy mahalala angaha tena a? Efa haiko nanomboka androany ny maha tsy vanona anao ry Cédric a! Ay, ay! Dia ampahafantariko an-tena koa ary ny tena maha Cédric ahy. Izany aloha mba ambony e! Mampina a? Tsy vanona ianao e! Mampina ve? Aoka lesy izay Ka mandreraka lesy e! Zany. Ndao mivoaha daholo amin'izay aloha e. Eo ry tata moa, ndao. Elah koa ohatran'ny mbola te hiaroaro an'io tsy azoko mihitsy koa elah zany lesy. Ka antsika kosa anie lesy ry bainina tsy mieritreritra ny hamono na handaroka azy na dia hoe mitondra an-keriny azy aty ohatran'izao. Tsisy iraharahiako an'io lty a! Efa ela koa izay niandrasako an'i kala miavonavona io izay. Avia tena avia e! Avia ô! Raha Cédric fa inona ary ty? Jereo nge, boka aloha. Ino boka aloha? Oh, io. Hum? Ohatran'ny misy trano io fa tsy aleo hoe manantona eny aloha. Aiza lty izany e? Ha? Io lesy a. Aiza? Ha? Hitan'lah ry ambadiky ny hazo ry. Jereo. Jereo fa ah, ty ambadiky ty ary misy lalana fa somary somary efa ela tsy nandehanana dia maniry bozaka be. Tokoa lesy raha coco a. Doraka ho eny aloha. Ao tsika maka chambre tsara hakana aina aloha fa valaka koa aza. Hum, ka ndoariko. Dia eto lesy le ambina tsaky sy revy eo a. Hum. Mbola ohatran'ny hoelahoela ny bandy vao KO a. Ary ndao ry kala tatamo a. Dia miomàna tena fa hanala azy tsika. Kay! Ay, avelao ny tanako fa marary anie izany e. Hum, tsy ilaiko mitaraindraina eo kia. Eh, tongotsika ity. Hum. Ah, ary tsara tarehy ity villa ity izany a. Hein, tena tsara tokoa aloha ilay izy e. Jereo fa misy plaque ity. Hotel Gardi. Ary eto ambany misy soratra hoe sans porc. Dia misy sary kisoa dia misy croix menamena be. Ary tena hotelim-bazaha ity izany raha azoko tsara ko. Toerana fady kisoa angamba ity ry reto a! Jereo fa misy soratra mihitsy eto hoe tsy mahazo itondrana kisoa sy izay rehetra momba azy. Dia ahoana anefa izany fa le tsaky teo nge ohatran'ny nisy kisoa e! Sss! Nareo koa rainipetaka ss! Trano efa tsisy mipetraka tsony ange raha zao paoziny zao e! Jereo-ko, io, maniry bozaka daholo ny tokotany. Marina aloha izany tenin'lah izany e! Sao mba hidiran-doza aty ry reto a! Ah, aza be menomenona eo koa teny e! Andao dondom aloha jerena raha misy olona. Dondomy ary aloha jerena e! Ody e! Ody e! Misy olona ve e? Ody e! Tena ohatran'ny mangina be ry ty izany e! Tena tsisy olona mihitsy. Tena hafahafa ry reto izao a! Ndao hiverina ka. Ah, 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 Sady ah, efa ah, misy soratra mhm. mihitsy anie ity ry reto hoe tandremo fa tsy azo idirana e. Mampidi-doza hono. Tsisy miverina izany eo sady tsisy iraharahiantsika an'izay fadifady ihany koa e. Ato aza tsisy n'iza n'iza ko. Sa matotoa mifady kisoa? Resaka fady izany efa tamin'ny andron'ny dadan'ny dadan'ny dadabe. Jereo tsara ny hinanako azy. Dia izao, mifafaina amin'ny rindrina ohatr'izao ny tanana sy ny vava. Tena sahy ianao ka. Eh, dia naninona izao sa naninona ka? Hein? Ah, ndao hiditra ho azy. Lasa. Aleo dia vaiko ny varavarana fa nareo aza saro-tahotra ohatran'io e! Ndao, ndao ary e! Ndao hiditra. Ah, ndao lesy Rakoko a! Ah, dia ndry manaraha aorianao ry Tatama. Tandremo mitady hitsotsoka eo fa tonga dia vonoiko a! Efa hoe ndao aho fa inona ary ity? Tena tsy atao mason'ny lahy kosa aloha Ra-Cédric fa matahotra aho na niditra ato aza. Tena marina raha hiditra ao. Avelao hiditra kelikely aloha izy roalahy ka. Ao, areto aloha le torche an'ny telephone any fa maizina be nge ato e. Ny anah taraiky any anaty vam any manko. Aty ary e. Oay, loza. Atao mikatona ho azy le varavarana kanefa izaho mbola tsy tafiditra akory. Ohatray le ity e. Mikatona ange ity le varavarana e. Tena lasa nitsoaka kala ratsy iny. Vay, vay ty ry kala tsy manjary ty a, vay hoa. Matiko ange tena raha tafavoaka ato e. Tena tsy za anie no nanidy an'io e! Nihidy ho azy ilay izy! Aiza akory ity nisy varavarana hidy ho azy izany a! Nihidy teny io! Voay ho ahy ity! Tena loza ity marina! Ka na le jiron'le phone ary ity ohatra mitsilopilopy izany, tsy mirehatra intsony ny farany. Dia oay ety fa inona ity izany a! Fa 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 inona izany e? Ohatran'ny mihetsiketsika be nge ity trano ity izany e! Ah, tena matahotra raha Cédric a! Tena misy olona mikakakaka be nge izany e! Fa fa iza izany e? Iza izany hoa? Miseho olo ity raha le tena lehilahy elah! Olo ity, miseho olo tokoa nge izany e! Aza miantsoantso rangahy elah fa Tsika le tsy ampitahorin'olona amin'izay zavatra tsisy dikany ohatr'izany a! Fa elah zany tsy matahotra? Sao dia tsy hain'lah ary? Cédric ange ry ty e! Cédric! Hain'lah zany Tsy matahotra elah ko mangovitra be. Jereo nge fa tena fikirin'lah mafy be mihitsy ny ravin-tsofiko e! Kay baraka izy zany a! Ka mangatsiaka letsy e! Noheveriko hoe lamba koa nge ty ravin-tsofin'lah ty e! Tsy tena hirodana aty ty trano ty raha izao no mitohy a! Olo ty ry Coco a! Ren'lah ve ty zany a? Eny lesy a! Misy olona mirodorodo be raha ny trano. Ka efa inona izany e? Misy mitsiky Coco, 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 olo ty Coco a! Vonjeo ahy letsy a! Misy mitsiky e! Olo ty Coco a! Tena tsy mety mivoa ty. Fa misy inona ary ao anatiny ao? Ohatran'ny mandre feon'i Coco miantso vonjy an! Aa! Andeha hijery olona aho aloha hanampy ahy hamoha an'ity ka. Ho faty eo ihany izy roalahy. Tena lasany ihany Coco. Ary inona koa ary izany? Ohatran'ny misy misintona koa. Aa! Avelao ahy e! Avelao aho a! Vonjeo e! Joely a! Joely e! Dada, fa inona ity mahasempotra anao avy any? Loza anie anaka e! Fa misy inona ry dada? Ao aloha mipetraha fa sempotra be anie ianao e! Ao, ty sotroy aloha. Hum. Dia lazao amin'izay, misy inona? Zao anaka, misy olona tafiditra indray ny eo amin'ilay trano mainty e! Maninona? Zany e! Ary ny loza dia ity izy miditra ao amin'ity andro alatsinainy ity mihitsy ka! Ah! Eny hoa! Hay marina moa alatsinainy androany? Alatsinainy mainty anie anaka! Efa nanindry-mandry hatry ny omaly mihitsy izao zavatra izao ka! Manahy fa hisy zava-doza hiseho indray eto an-tanàna eto an! Dia inona ny atao ry dada a? Aa! Azao an! Mandana aloha mampandre ny olon-dehibe hamonjy azy ry kala kely ity a! Ery avara-tanàna ery fa za hitsoka sifflet aloha hamory ny vahoaka amin'ny tokony hatao e! Eny ary. Sao mbola tsy tafiditra ao anatiny ihany ireo olona ireo ko! Hay e! Eny ary e! Aleo ary aho handeha haingana e! Haingana ianao anaka, haingana hoa a! Loza ity marina! Dia aiza aza izany no hila vonjy? Trano betsaka be ity. Mba nahagaga koa aloha ny nanorenan'itony olona itony trano aty Ankodahoda aty e. Inona ary ny zava-misy ao e? Aza hitako re le razako. Oay, misy olona mamikiviky midina ndry ambany ndry. Andeha ho aiza ary izy izany? Andraso hoe antsoina. Eh! Ô ramose a! Ramose! Ndry! Fa iza koa ary izany miantso izany e? Ny olona rangahy efa maika mbola misy manelingelina ihany ety an-dalana ko. Ramose, azafady anie ianao e! Fa iza koa ary ity tovovavy ity e? Ah, irak'Andriamanitra ho ahy mihitsy ngamba ianao. Fa misy inona ry kalakely ity a? Maika anie ahy io e! Fa vahiny angaha ianao? Vonjeo re ny namako e! Vonjena? Fa, fa naninona e? Ary namanao iza an? Vao hita ao izy roalahy. Ohatray. Sady miantsoantso vonjy be. Miangavy re tompoko. Ah, oka aloha izay, oka aloha izay dia teneno ahy hoe vao hita aiza? Ao, ao amin'ny hotely ao. Ah, ao amin'io trano mainty io ve? Tsy haiko re! Sao tara loatra aho a! Andao malaky, nareo mihitsy izao no nandehanako aty ka. Tena manaotao foana mihitsy a! Haingana anao fa maika tsika, maika mihitsy tsika. Ie. Oay! Fa aiza izany e? Kay, marary ange izany tongotra izany e! Tena misy maratra kay ny ranjo. Cédric a! Cédric, aiza ity elah zany a? Atao letsy a! Tsy maninona ve elah? Ah, tsy maninona ka. Ary ary elah manao ahoana? Maratra be lesy ny tongotro a. Nitaritarihan'ilay aloka maizina be teo. Eo mikisa aty aloha raha afaka elah. Ka andraso ary e. Ay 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 ay. Marary ahy koa ny lamosiko. Atoko indray ity maizina be izany e. Ny telefoniko very tsy hitako izay nalehany. Mikisa moramora aty lesy moa. Ao ary e. Zay, zay, zay fa efa tsapako lah. Ao aloha, ao, ao fehezina amin'ity lobako ity aloha ny ferin'lah. Tsapa moramora ao letsy fa za ange ity tsy mahita e. Aiza ary? Ty e, ty, ao, alefaso. Zay. Dia inona ary ity no atao a? Inona no atao a? Calme aloha ialahy e. Tsy maintsy tafavoaka ato tsika. Tsy ampahafirin'ireny film horreur efa nojereko ireny ity. Za lesy tena matahotra a. Inona ity zany? Ohatran'ny misy rivotra tampoka be. Eny tena misy aloka fotsy be ity manatona io a. Fa inona no tadiavinareo e? Oka re mifona re tompoko. Aza ampijaliana re zay e. Tsy nanao ninoninona anareo nge zay e. Tena meva nareo ry nama tsirairay dia andao hanao tontondry a! Aleo atao combat ty, tsisy matahotra anareo ao a! Vika, elah ve ity efa adala sa mitapy a! Tsisy hanaiky hampiororon'ireo zany letsy eo ra-coco a! Samy nosoran-dreniny menaka. Oka lesy moa. Hita fa zany ko. Reny ary ny elah fa manatona. Andraso andraso lesy a! Zany ary tatazo e! Dia zany koa! Ohatry le ty a! Ohatry ny mamely rivotra fotsiny aho marina. Reny ary fa manatona. Aza manatona fa aa ka! Ay ay maty aho! Tena maty aho! Mafy izany raha tia may. Ary inona izany tanana mangatsiaka be izany? Kenda! Loza marina! Tena kenda ny Cédric. Aa mifona ra tompoko! Mifona e! Tena loza ity. Natsipy ny vinanto lafo Cédric marina. Misy mibata ange za zany e. Avelao aho e! Avelao aho! Fa hono ary kalakely e. Ahoana tompoko? Fa inona moa izany no ataonareo aty akodahoda be aty ka? Hum, tena tantara lava be izany ramose a. Ary sao dia mba nitondra na nihinana kisoa nareo nakaty ka? Fady kisoa anie ity toerana ity e. Ie. Izy roalahy nihinana fa za tsy nihinana ka. An? Dia mbola sahy niditra tao ihany ve nareo kanefa dia mibaribary eo an-tokotany eo ny soratra hoe fady itondrana na ihinanana kisoa an? Ah, ifonana re tompoko. Vonjeo ny namako fa tsy fidiny anay nge izao e. Ao fa tonga tsika e. Aleo jerena aloha an. Dia aiza izany ry zareo izao ka? Ao anatiny ao ry zareo tompoko. Mba fantatrao moa ny zava-misy ao anatiny ao an? Fantatrao an? Aa, tsia tompoko. Fa nefa haiko fa mijaly zareo ao anatiny ao. Henoy tsara ary aho. Fampahoriana tsy roa aman-tany no mahazo azy ireo ao. Nanomboka ny nidirany tao ny anio alatsinainy izay andro fady ho an'ity toerana ity e! Andro fady tsy azo antsahana na ikitikitihana na dia singam-bozaka iray aminy aza raha mitondra kisoa an! Andray te ho faty eo ve sanatria ry zareo? Ah! Mba vonjeo ry Ka tsy zareo vitan'ny tompoko. ranomaso izany ry kalakely a! Nanota fady ny namanao a! Ary niditra an'ity toerana ity tamin'ny andro fady. Andro fady ny alatsinainy satria alatsinainy mainty. Alatsinainy mainty? Fa maninona no. Aa, tantara lava izany anaka. Aa, andao manaraha ianao, andao. Fa, fa toa lasa fotsiny ity ianao e. Ho faty ao anie hoa ny namako e. Tsy misy n'inon'inona azoko atao aho mantsy anao raha ny amin'ny namanao. Ary andao aho manaraha ianao sao dia ho faty eo koa anie ianao ity e. Eny ary e. Za aky iny Zoely a! Dia solofo ny anaran'ilay rangahy niaraka tamin-dry teo, dadako izy. Humm, dia faly mahafantatra anareo za. Tatamo akia ny anarako a. Humm, tsara anarana kosa ndry a! Faly mahafantatra an-dry koa. Humm, ka nanao ahoana? Efa tony tsara ve le vahiny anaka? Eny ry dada a! Tata moa ny anarany. Hay! Ary ndeha aloha angalao sakafo zay fa tena reraka anie e! Sady mety noana koa zao io ka. Oay! Andraso vetivety ary e! Fa hono hoa tompoko, aiza kay ty misy antsika ity? Aty ry kalakely no namelana aminy a! Ao ary e! Mazotoa nareo. Misaotra retsy a, misaotra anaka. Ao mazotoa ry kalakely a! Misaotra tompoko. Oadray! Ary avy tampoka teo ny orana. Ie, nefa anie dia tena maina be ery teo e! Oadray! Fa inona koa izany migongonona sy mihorakoraka izany e? Fa inona koa ary izany? Andraso e! Tena loza ry dada! Havandra vaventy be! Izany ve anaka? Ie! Tena ho potika tsy hisy ho raisina ny fambolena rehetra eto an-tanàna raha izao ka! Izao no vokatry ny nataonareo ry kalakely ity a! Izao no izy! Tsy azoko, fa vokatry ny nataonay ahoana moa tompoko? Tena loza ity marina. Izay aza anie mba voa e! Dia mbola sahinao ihany ve manendrikendrika anay? Ny ota fady nataonareo ry kalakely ity no nahatonga an'izao a! Raha ny hatezerako a! Dia fitsaram-bahoaka avy hatrany no nahazo anao taty! Dada! Ok'izay! Mifona re tompoko! Tsy fidiny anay ny eo ahy e! Tena tsy nahalala re izay e! Ae e! Mifona mifona ahoana? Avia ianao aty! Avia aty! Fa maninona azy tomina ohatran'izao e? Jereo ka! Jereo! Reny, potika daholo ny zava-drehetra! Mahaverina azy ny fofonanao? Tsy fidiny ve? Dada! Mpamotika fiainan'olona nareo tanora te hanandrakandra an'ireto e! Mpamotika mihitsy! Ok'izay moa ry dada! Ao, avia akia aty a! Ok'izay moa e! Marina mafy tena tsy hita hijery ireto fambolen-drivoka ka! Leo be aho fa eo nareo ka! Tezitra be dada marina. Mafy tokoa aloha izao e! Tadidiko tokoa tamin'ilay iray taona nisy nisary teto iny. Potika tsy nisy noraisina koa ny fambolena noho io trano mainty mamoa-doza io. Io ihany. Zao akia, mandana aloha matory fa reraka ndry. Any an! Sady efa miha-alina koa nge ny andro e. Ka reo namako anie hoe ho faty ao ihany e. Rahampitso akia izay alamina a. Ndana aloha ndry maka aina. Eny ary e. Ao, andao atsy an'efitra atsy tsika dia ao tsika roa miara-matory. Atery koa ndry aloha fa mbola hamidy trano aho a. Dada, efa nifoha ianao? Salama aloha e. Salama retsy a. Efa namasaka angaha ianao anaka? Ie, jereo fa efa nisaromako ao io varinao e. Ary kalakely angaha mbola tsy nifoha ka? Ie. Manahoana nareo? Ah, hay ity eto izy fa saro-pisaina. Salama akia. Tena tsy namaly mihitsy dada marina fa nivandravandra fotsiny. Ny endriny amin'io finitra be ery. Ao mipetrapetraha aloha dia any sosoa-maraina e. Ataovy malaky ny kafe ry Zoely fa maika andeha aho an. Efa kely sisa ity ka. Tena mbola tezitra be amiko ity rangahy ity marina. Dia inona re no ataoko e? Hum. Ahoana ary kalakely? Eny tompoko. Nitondra fiara angaha nareo io? Ie, fa najanonay ary amoron'ny lalana ary. Hay. Hampaniraka olona manko hanosika azy aty an. Dia tandremo mihetsiketsika eto an. Indrindra mivoaboaka ato an-trano ato. Maimbo rà manko ny mponina eto an-tanàna raha vao fantany fa ianao sy ny namanao no fototr'ireny loza mahatsiravina ireny an. Eny ary e. Ao fa hijanona atsy zéro ry dada a. Dada, fa hono tokoa aho e. Mba tantarao anay tokoa hoe ny zavatra fonosin'io trano mainty io? Efa mba imbetsaka koa anie aho nanontany anao momba an'izany e. Hum. Tsy mahasoa anao izany anaka. Matoa tsy miteny dia misy antony. Dada a! Zaza kely intsony ne za e! Efa mba ampy taona ihany. Eo moa ry dada a! Tsisy eo moa izany hoa. Mbola maika retsy a! Aleo rehefa malalaka izany. Arosoy raha vita ny kafe ka. Andraso efa manisy siramamy aho sisa e. Fa andeha ho aiza aloha dada io e? Andeha ho any amin'ireo ray aman-dreny ireo tanàna aho aloha hanazava ny zava-misy e, dia hitady ny vahaolana. Mba aza tenenina aloha ry dada ny momba ny tatamo a! Any a! Sao dia tongavan'ny olona aty izay ko! Ianao ty kosa ve adala aminao e! Soa aza fa tsy nisy nahita nitondrako azy omaly iny ko! Ity ary aloha ny kafe anao e! Ka saika maty aho marina! Maharary ahy izany tendako izany! Ary Coco! Coco a! Coco a! Aiza ialahy e! Tena tsy mamaly izy marina! Lasa hoe. Lasa hoe tsapatsapaina. Coco, ty eto ka. Tena tsy mahatsiaro tena angamba. Lasa hoe aleo aloha jerena ny vavany. Ay ty ka. Ary aleo kapokapohana kely ny tarehany. Coco a! Coco a! Tena tsy mihetsika intsony ty. Sanatria ve? Sanatria ka maty? Aa. Coco a! Coco lesy a! Aza lozana letsy a! Coco a! Coco a! Tsy vanona nareo ry lolo a! Tsy vanona nareo! Hanody anareo zao! Raha tafavoaka ato aho a! Hangalako menakisoa 20 litatra nareo dia afafiko ato! Aiza nareo ry lolo tsy vanona a! Misehoa! Misehoa ity ralehilahy a! Za atao ramafy lisany a! Za lty tsy lanin'ny lisany zany a! Feno tavy kisoa hatrany amin'ny tsinay maintiko ary menakisoa no nanosoran-dreniko ahy! Aza lainga ve zany e! Tena misy rivotra mitsoka be zany fa izy reto manatona reto ohatry ny olona fotsifotsy be. Tsy hisy hanaiky ho vonoinareo fotsiny zany eto e! Iny aty! Ohatray, toa mandifotra fotsiny ny dakako marina. Tena lolo ireto. Lasa, aiza, aiza moa ilay briquet-ko teto? Ity eto ka. Miaritra kely aloha lahy. Lasa, somary nongotako kely ny volombavako ireto ka. Kay, kay, ay, zay. Dia aleo dorana amin'izay. Sady efa tena le nanatona ihany ireto marina. Zay. Efa hirehitra ity briquet ity. Kely sisa. Ay, zay. Ohatray fa tao, tao, kely, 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 kenda. Saika maty aho marina. Narotsiny ihany. Ary inona ireto ataony? Toa entiny amin'ny voloko aho. Ay, ay, marary e! Marary! Avelao aho! Avelao aho dia... Avelao aho! Dia tena marary aza ny vatako izany. Ary inona izany e? Ohatry, ary toa misy jiro kely mirehatra izy. Cédric a! Cédric! Oay, fa toa misy olona fotsifotsy be anankiroa mitaritarika azy amin'ny volony dia... Toa mikasika zareo amin'ny rindrina ny tarehiny dia tarihany mankany. Ah, mifona re tompoko! Mifona e! Za koa moa ity tsy afaka fa marary any tongotra. Vonjeo e! Vonjeo e! Zay kosa fa navelany ka. Dia reny fa lasa. Aleo anatiny eny hikisaka moramora sady maizina be. Raha voalaza ireny. Ilay zavatra nirehatra tetsy koa nefa maty. Cédric a! Cédric a! Ho avy aho lesy a! Ka manao ahoana akia ndry? Efa nahazo aina tsara? Eny akia fa misaotra. Hay kosa! Fa hono tokoa ary Zoely? Ahoana akia izay? Fa inona marina hoa no tena zava-nisy tao amin'io trano io e? Ary maninona no andro fady ny andro alatsinainy? Hum, tena tsy haiko akia. Na za koa aza anie mba te hahafantatra mafy e! Dada anefa tsy mety mitantara amiko mihitsy, fa ny zavatra lazain'ny mponina eto an-tanàna fotsiny dia hoe. Dia hoe ahoana? Tsy azo idirana ao an! Indrindra ho an'ny olona nihinana na nitondra henakisoa io trano io. Dia izay rehetra nandika an'izany an, hatramin'izay hatramin'izay, dia tsy misy tafavoaka velona avokoa. Izany ve akia? Ie. Ah, dia sanatria ve ho faty ao koa izy roalahy e? Tsy haiko aloha akia. Dada izao no afaka mamaly an'izay fanontanian-dry izay. Fa hono hoa akia, fa inona tokoa moa izany ny anton-dianareo aty e? Hitsangatsangana? Ny tena marina akia nentin-dry zareo an-keriny aho. An! Tsy lahy izany ireo olona ao ireo? Tsy jiolahy ka! Fa mpiara-mianatra taminay. Cédric sy Coco no anaran-dry zareo. Hay! Ie, Efely Cédric no nanadala ahy. Izany e? Karazan-droa mibady maditra irony izy mirahalahy ireo e! Voay moa no tena fiantson'ny tanora azy ankehitriny. Saingy Coco na maditra aza mba mahay mandanjalanja ihany. Andre. Nifitahan'izy roa lahy ny alatsinainy maraina fa mila tonga aloha any am-pianarana hono, ka dia nandrasany teny an-dalana. Izany ve kay? Hum, izaho moa tsy nanam-po n'inon'inona, kanjo nentiny taty alavitra taty ary norahonany. Dia avy eo? Avy eo, efa ny hanao izay fikasana amiko ny tanjon'izy mirahalahy ireo. Izany ve? Lalina akia izany ko! Dia ahoana izany nahatonga an'azy mirahalahy tafiditra ao nefa ndry taty ivelany? Efa somary nampisalasala ihany ilay trano aloha e! Indrindra vao nahita aho fa fady hitondrana kisoa ilay toerana, kanefa izy mirahalahy efa samy nihinana. Izany? Dia naleoko ny andro farany vao hoe hiditra raha iny izay hoe hiditra iny. Kanjo moa nihidy tampoka ny varavarana raha mbola tsy niditra akory aho, dia tsy nety nivaha intsony avy eo. Humm! Mampatahotra akia izany a! Dia maninona izany mbola mikasa hanavotra azy roalahy ihany ndry nefa zareo ary efa nikasa hanisy ratsy an-dry anie e! Humm! Tsy haiko akia. Toa tsy tonga tato an-tsaiko intsony izay ratsy saika hataony ahy izany. Ny feo an-dry zareo reko mitaraina ao anatin'ilay trano nanosika ahy hitady vonjy dia iny nifanena tamin'ny dadanareo iny moa. Eh, ve akia izany ny zava-nisy e? Zoely a! Ahoana ry dada? Andeha aho rahariva an, hiasa kely dia andeha mahandro aloha fa andeha alohaloha aho io an. Fa andeha ho aiza ianao ka? Andeha hikaroka izay vahaolana hamahana an'izao olana izao ve anako? Hay ve? Eny ary e! Fa maninona tokoa ary raha mba lazain'i Dada aminay amin'izay ny tantara sy hoe zavatra mistery fonosin'io trano io e? Izao loza rehetra izao moa izany? Eny e! Ataoko fa zonao tokoa ny mahalala an'izany anaka. Ka izay ny ao e! Ka tsy maninona fa ho tantaraiko anao ny tantara nisy e. Nefa mandehana aloha tokoa ny vazo sao dia tratra hariva aty ny rainao ka. Aleo ndry ampiako ry Zoely a! Hay, andao ary e. Lasa kely ary aloha izay ry Dada a! Miverina eo izay rehefa voarotsaka ny vary. Eny ry andao anaka. Za moa hanomana kely ny fitaovana e. Ka zao no izy anaka. Dimy taona lasa izay an, efa mipetraka ela teto amin'ity toerana ity aho, izay zanaka lahy tokan'ny Ingahy Ratrimo. Eh? Nanan-tany betsaka dada, anisan'izany io tany izay misy ny hotely Gardi io e. Ay! Indray andro an, mhm. nisy vahiny tanindrana izay tonga teto. Ila ravinahitra hono e. Mhm. Ary tena vonona hanao izay hampandroso ny tanàna mihitsy. Izany e. Tena faly tokoa dada izay zokiolona nitondra an'ity tanàna ity moa. Raha nahita ny fanampiana be dia be nomen'ireo vahiny ireo ny mponina teto an-tanàna. Tsy vitan'izany fa anisan'ny nanampy tamin'ny fanamboarana ny lalana hatrany an-drenivohitra mankaty koa ry zareo e. Hany ka raha nangataka tany hanorenana trano teto izy ireo dia tsy nisalatsala akory Dada nanome azy io tany misy ny hotely io. Tena vitany tsara tarehy sady nahasarika tokoa e. Tsy araka izao ahitanareo azy izao io trano io an. Hay ve? Hany ka tsy vitsy ireo vahiny mpitsidika sy mpandalo no tamana teto nanao vakansy e. Ary anisan'ny tena nampidi-bola ho an'ny tanàna izany. Nanana ny fadiny ry zareo, dia ny kisoa izany. Ary tena nahavita nitandrina fatratra an'izany ny mponina tety. Eny fa na ny vahiny koa aza. Ireo mipetraka mazava ireo moa no takelaka mandrara an'izany anaka. Kanjo moa. Fa nisy inona ry dada? Nisy nanota fady ve? Indray alatsinainy maraina be izay an! Gaga izay fa toa nangingina tsy toy ny isan'andro ny hotely. Ary tazanay aty fa toa maloka toy ny nisy rahona nanarona izany nanodidina ny toerana nisy ny hotely. Izany? Tsy nisy olona nivezivezy akory teny na iray aza. Tsy naharitra fa avy hatrany dia nandeha nankeny nijery ny zava-misy. Kanjo loza fa. Fa nisy inona? Ino hoa? Efa fatin'izy mianakavy kely anaka no niampatrapatra eran'ny trano. Izay feno mihosona menaka kisoa mantsina dia mantsina tsy araka ny aina mihitsy. Izany ve ry dada? Loza izany. Tena maty hasina tanteraka izy mianakavy ary ny nahagaga anefa dia ity e. Inona ka? Raha andeha hilaza ny mponina sy hanomana ny handevenana azy ireo aho, nahatazana fa nivoaka setroka be ny hotely. Ary tsy nisy n'inon'inona tazana teny fa toy ny andro alina maizina be ny manodidina rehetra ny hotely. Sady renay ny feon'izy mianakavy mitoloko mitomany ao anaty setroka. Ah! Mahagaga izany. Dia nanao ahoana? Nanao ahoana? Raiki-tahotra ny mponina rehetra e. Ary na izay aza tsy nisy sahy nanatona fa samy nijery tety alavitra tety daholo. Hay loza! Naharitra ora iray teo izany ary nony kelikely an, Hein, dia naninona? dia nijanona tsy nisy intsony ilay setroka. Niha-nazava ihany koa ny teny an-toerana. Eh, Tsy mbola sahy nanatona anefa izay fa niandry aloha sao dia mbola hisy zavatra hafa hiseho ko. Natahotra rahateo koa moa e. Maninona? Tsy nisy n'inon'inona niseho intsony anefa. Ny hariva vao sahy nanatona teny izahay sy ny mponina rehetra. Ary ny trano efa nihidy mafy be, tsy nety novaina intsony ny hitanay. Ah, izany e? Nanomboka teo dia maro ireo vahiny tsy mahalala no niditra an-tsokosoko tao. Tsy nahatandrina akory ny fady no tafiditra tao ka tsy tafavoaka velona tao intsony. Nitady izay fomba rehetra hidirana tao sy hangalana ny fatin'izy ireo fa aa, saingy indrisy fa nandamoka avokoa izany. Efa nanandrana namaky ny varavarana koa ny vatan-dehilahy saingy tsy nety e! Mafy toy ny vato ny varavarana ary izy ireo indray aza no nara-dratra noho ny fipitihan'ny famaky teny an-tananko. Ah, lalina izany an! Dia inona izany ny vahaolana amin'izany ry zareo a? Tsy efa maty ao ve izany izy mirahalahy? Aa, mbola tsy maty ka! Tsy vao telo andro izay ry zareo no tao. Ie. Ka na ho ela na ho haingana anie izany dia tsy maintsy ho faty ry zareo e! Mba ataovy re izay mety ry izy mianaka a! Ka efa tsisy n'inon'inona azo atao intsony anie akia e! Tsy henon-dry ve ny fanazavan'i Dada teo a? Aa, izao e! Angamba tsy maintsy ataoko amin'izay ilay zavatra efa nataoko farany iny ka. Dada, fa te ho faty ve ianao ity e? Misaora an'Andriamanitra ianao tafavoaka tamin'iny. Hum, fa angaha efa tafiditra tao koa ianao? Ie, efa niditra tao koa izy akia. Tsy azoko, fa naninona tao? Dia maninona no. Izao ilay tantara e. Nisy zanak'olona vahiny izay tsy hita. Rehefa nitsangantsangana tety moa izany ry zareo. Zazalahy kely vao folo taona izy io. Nitady azy fatratra ny reniny ary voton'alahelo mafy tsisy ohatr'izany. Fantatray avy hatrany fa niditra tao ilay zaza. Satria mbola hita teo an-tokotanin'ny hotely moa ny kapakeliny. Noho i Dada antra olona sy malahelo ilay ramatoa dia nitady hevitra rehetra izy mba hidirana tao. Kanjo moa nandamoaka izany e! Saika maty tao aza izy. Izaho efa tsy nanantena azy ho velona intsony. Humm! Dia inona tokoa moa izany no nahatafavoaka anao tao? Dia tena tsy haiko hoe anaka, na izaho aza anie mba gaga e! Tsy mbola tonga angamba ny andronao ry Dada a! Humm! Izaho nefa mino an! Fa noho izaho zanak'i Dada no tsy nanaovan'izy ireo n'inon'inona tamiko an! Dia hono hoa? Humm, ahoana anaka? Iza izany no heverinao nahavita nanao an'izao vono olona mahatsiravina sy ota fady izany? Ka raha ny fanadihadiana nataonay an, sy ny tantara efa notantarain'i Dada taminay tany aloha tany, dia toa olona iray fiaviana amin'izy ireo ihany no nahavita an'izany anaka. Resaka adim-poko e! Hay efa hatrany amin'ny misy azy ireo hatrany izany no nanana olana tamin'ny foko hafa ry zareo, ka noho ny fitandrovany ny ady sy poaka tany no nahatonga azy nitsoaka sy nanorim-ponenana taty anaka. Humm! Hay ve e! Dia inona izany izao no kasain'i Dada hatao ka? Ka tsy maintsy hiverina hiditra ao anaka ko! Dada! Ho faty ao anie ianao e! Humm! Ka mandra-pahoviana ary no hijanonantsika hijery fotsiny an'izao zava-doza izao e? Mandra-pahoviana? Dada! Sady rehefa tsy naninona tamin'iny an, mino aho fa tsy haninona koa rehefa mivoaka ao e! Humm! Dia fomba ahoana moa izany no hanokafanao io varavarana io ka? Fomba roa ihany anaka no ahafahana miditra ao an! Na manota fady indray mba hahafahan'ny varavarana mivoha, na manao ny fomba famerenan-kasina dia ny fanatrehana tantely sy vatomamy ary fanaovana sorona izany. Dia ity faharoa ity izany no atao? Ie, ilay faharoa. Aa, sao mba tsy mety izany ry dada a! Tsy efa nanao an'izany ve ianao tamin'ilay farany teo ka? Kanefa aiza izao an? Moa tsy ny teo ihany no teo? Marina izany anaka, kanefa tsy maintsy miala nenina farany aho. Dada a! Sady tadidio an, fa lova navelan-draiko anie io tany io e! Faniriako rahateo ny hamelo-maso indray ny hotely sy hamerenana ny lazany anaka. Dada a! Sady tsy izany ve no nofinofinao efa hatry ny ela ry Zoely a! Aa ry Dada a! Marina fa nanana faniriana ny hiasa amina hotely lehibe tokoa aho saingy raha hamonjako anao dia tsy mila ka! A Zoely a! Zoely a! Inona? Manàna finoana ianao anaka. Aiza ary ireny finoana nanananao be dia be ireny kosa e? Izao ary e! Mba ekeo ity fangatahako ity satria. Efa tsy nekenao ihany tamin'iny. Izay indray a! Izay indray ianao a! Tsy efa miteny anao aho ve fa fomba anie io ahy io e! Tsy tokony hifangaro amin'izay fombam-pivavahanareo any mihitsy kosa aloha e! Ka raha tsy manaiky an'izany ianao dia tsy ekeko ny hidiranao ao ka! Ss! Ianao ity koa tena mandreraka ka! Ss! Eny ary e! Dia ity ataovy any am-paosinao any. An! Fa inona ity e? Hay ve la croix e! Dia midika inona koa izao ity anaka? Hum? Ento fotsiny re iny dia aza be fanontaniana. Fa aza sarahana aminao mihitsy iny ry dada a! Eny ary e! Ary mandehana aloha mantsondro anao a! Mila mitondra vatsy aho manko fa tsy vita indray andro ny fanomanana. Vao hiaraka amin-drahalahy koa aho io dia hanomana ny zavatra rehetra e! Eny ary e! Mahafinaritra ery akia aty ambanivohitra aty izany a! Tsy ohatry ny any an-tanà. Hum, dia tamana izany ndry e? Ie, tena tamana. Fa ndry ity marina moa izany tena mipetraka any an-drenivohitra mihitsy e? Ie. Fa mety zanaka mpanan-karena be mihitsy e! Ah! Tsy dia hoe mpanan-karena be kosa e, fa mba manamanana fotsiny. Dia mety mianatra be koa izany ndry e? Eny e, za izao efa cinquième année kia. Agro ny filière nataoko. Zany? Fa ndry ity marina moa izany. Mba miangatra akia ndry aho. Mba naniry hanohy fianarana toa an'izany koa aho saingy sahirana dada ka vao nahazo bac monja dia nijanona e. Izany ve akia? Mampalahelo koa ndry izany. Mba maniry hiasa amina hotely lehibe anefa akia za a! Ary saika hanao hôtellerie rehefa afaka bac. Mahereza akia a! Ary manàna fanantenana fa tsy maintsy ho tonga amin-dry izany, indrindra raha mahomby ny zavatra kasain'i dadanareo atao io. Enga anie akia. Fa misaotra tokoa aloha ry Zoely a! Misaotra? Fa inona akia ny isaoran-dry? Misaotra an-dry aho satria mba navelan-dry ihany dadanareo hanavotra an'ireo namako. Shh! Hay ve e! Tsisy isaorana re a! Ary hono hoa ankia, ny ray aman-dreninareo tokoa moa izany ve tsy mba mitady anareo mihitsy amin'izao? Humm! Dia tsy haiko intsony akia! Ny telefaoninanay koa moa samy lany charge daholo. Fa tsy fantany izany ny nandehananareo taty e? Handeha hianatra anie ny nivoahanay ny trano e! Dia iny izaho nentin-dry zalahy an-keriny taty iny moa. Humm! Fa za aloha miaiky an-dry e! Fa ahoana akia? Ka efa olona nanao ratsy an-dry izao ve akia ry zareo dia mbola tian-dry avotana ihany a? Humm! Ka za akia tsy te hamaly ratsy ny ratsy izany a! Sady na dia ratsy toetra aza izy roalahy mba mpiara-mianatra ihany izay. Mampalahelo koa ny ray aman-dreniny. Hum, marina aloha izany e. Tonga akia tsika fa aleo apetraka eto ny entana. Dia aleo eto amin'ity atsimo eto ity tsika no mangady fa eto izao ny vokatra. Vonona ireto ny zavatra rehetra aloha. Ny omby atao sorona koa efa azon-dry zalahy any. Miandry ny fotoana sisa izany. Enga anie mba hety ity sorona ity ka. Sady tena efa tsy andriko mihitsy ny hanokafana io hotely io indray. Dia izay mianaka no tompony. Hum. Ary aleo mody amin'izay aloha e. Raha alina amin'ny valo ora alina no fotoana hanatanterahana ny sorona dia izay. Tena torana angamba ity fa tena tsy mihetsika mihitsy ko. Cédric a! Cédric a! Maheno ahy ve lahy e? Tena tsy mihetsika mihitsy ny adala. Tena mety rapa be mihitsy angamba ny tarehin'lery tamin'le nitaritarihan'le matoto iny ka. Hum. Aleo aloha tsapatsapaina ny tanany dia kosehana ka. Cédric a! Cédric a! Mifohaza lesy a! Cédric! Oay! Io fa mihetsika. Maty a! Tsy ary kosa ko. Efa nanahoana ary ity ialahy izay? Marary aho letsy. Jambena ny masoko ilany sady tena mamaivay be aho. Izany ve ity? Eny mihitsy a. Fa afaka mitsangana ihany ve ialahy? Tena malemy letsy ny tongotro. Tena izay letsy tsika vao faty aty. Hum, aza mitomany aloha ialahy e. Tsisy maty izany eo. Tsy maintsy mitady vahaolana tsika hivoahana ato. Ka tena fangirifiriana ange letsy no iainantsika ato e. Tena cause izany e. Tena sendra an'izay lolo tsy vanona mampijaly letsy tsika. Aza miteny an'izany lahy fa henonao indray ange izany e. Aleo aloha isika tsy miantsy na mandrangitra an-dry zareo intsony e. F'elah ve aloha izany sûr fa misy izany lolo tsara fanahy izany amin'izao e? Ee. Sss. Tsisy an'izany lesy a! Rehefa lolo dia lolo a! Ary tsy maintsy hoe mampijaly olona foana. Ary aza miresaka be aloha lahy fa reraka ange e! Tsy maninona aho lesy a! Nanenina ihany lesy nanao an'izao hadalana izao. Raha tsy nanita-kevitra naka an'i Tatamo an-keriny izao tsika, ohatr'izao angamba mety tsy ho sendra zava-doza ohatr'izao. Zay indray elah. Ze vita lesy de vita. Tsika mitsanona koa nge tsisy na de torche aza e. Fa sady tokony hitady fika ihany aloha hamohana ny varavarana e. Za lesy ty tena tsy tafatsangana mihitsy ko. Andraso lesy aloha hanandrana hitsangana koa ny ahy e. Misy marary koa mantsy ny tongotra ato. Ka haingana lah ary e. De tsapatsapao sao de misy maharitaona tsy haiko e. Zavatra azo ampiasaina ato lesy e. Ok ary e. Ie, tonga ity ny fotoana an, ka andraso apetraka eto ny tantely sy ny vatomamy. Andraso aloha. Zay. Dia zao ry zalahy an, zao an. Rehefa vita ny fiantsoako ny fanahin'ny maty an, dia vonoinareo ny omby an. Dia ararakareo manodidina ny trano ny rany. Andraso ary aloha, andraso amin'izay. Any ianareo gardia mianakavy. Fantatray fa mihelohelo eto amin'ity toerana ity ny fanahinareo. Ka tonga eto ary za solofo e. Zanak'Ingaratrimo tompon'ity tany ity an. Tonga hamerina ny hasinareo izay voaloto sy voahitsakitsaky ny olon-tsy vanona. Koa raha sitrakareo e, meteza hisitraka izany. Indro hanatitra fanatitra samy hafa ho fanonerana izay, ary indro koa ny sorona sy ny rany hanadio anareo sy ity toerana ity. Zay. Ento amin'izay ry zalahy ka ararao ny rà a! Oay! Fa inona izany? Io, io fa mivoha marina. Ary aleo hiditra amin'izay aho. Aiza ry zalahy ny rà ararako ato anatiny a? Dia andraso eto aho a! Ndry! Fa tsy feon'ilay varavarana principal ary ve izany mivoha izany e? Tena izy izany, andraso e! Kôkô a! Aiza ialahy? Ohatry ny mivongelo ity izany varavarana izany e! Efa tany aho lesy a! Ay! Efa mandeha manara-tsisiny hamonjy an'izay mihitsy aho io. Izay fa tafiditra marina. Oay! Ary inona ity torche mazava be ity ity a? Oay, tena olona io! Avotra ihany le ty tsika! Vonjeo re tompoko ô! Vonjeo e! Fa, fa, fa izy nareo ary. Ohatray, fa toa mikatona ho azy teo indray le varavarana marina. Eny tokoa a! Loza ity. Milamina aloha e, milamina aloha. Mbola tsy vita tsara anie ny fomba dia izay no nahatonga an'izany e. Ah, fomba hoe ray aman-dreny e? Fa iza marina ianao ity ry zoky a? Dia inona no itonatonananao aty? Tena zay indray le loka. Fa inona foana ny anareo e? Leo be nama zay e! Tena leo. Tonga ity dia vonoy ho faty raha zay no tian'i lahy a! Gina rangahy lahy Cédric a! Tena atao mana. Tena misy manakenda indray Cédric Razoky a! Mba ampio re fa hanakana an'izao olona izao tena miangavy re miangavy e! Tsisy n'inon'inona azontsika atao anie leroa e! Ny mamarana ny famerenan-kasina no tsy maintsy ataontsika aloha izao. Famerenan-kasina? Ie, tsy azoko mihitsy ka! Izany no tadiavin'ity toerana ity e! Oay arina! Tena tsipitsipy-meran-trainga ilay namako ramose e! Fotsy ity marina. Ah! Koa aloha hangaraka an'ity rateran'ny trano ka. Haingana e, maraka raha e! Ao ary, ao, ao. Saika maty ary inona izany? Misy manodidina. Zoky e! Zoky e, jerenao ange e! Vita ve? Ah, jereo ange, misy goakagoaka be ny varavan'i Cédric fa fa ahoana ramose a? Ahoana marina e? Tena tsy azoko mihitsy fa dia sanatria ve mbola tsy nandaitra indray ny fo? Jereo ange, tena potika sy misy rà be ny vavany dia jereo koa misy manapotsitra koa ny mivoaka ny ila-masony. Ah, tena tsy azoko marina e! Tena mahatsiravina izy ity marina. Cédric a! Tena tsy namelan'ireo tsy mahataho-tody mihitsy manko ialahy raha tsy potika tanteraka. Jereo, tsy mihetsika intsony ity ry zoky a! Maty ny namako e! Ah, tsy rariny e! Tsy hohaninareo roa e! Tsy hohanina! Tena mahatsiravina izy ity marina. Ah, mahereza se, mahereza. Lolo tsy vanona! Tezitra angamba ry zareo. Ay! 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 Maty aho e! Zay aloha ka. Ok zay aloha ka. Andao tsika hifindra amin'ny efitra iray ary e. Dia mitazoma an'ity akanjo ity se. Cédric a! Cédric a! Cédric a oa! Mba manao ahoana ary izay dada any? Nahomby ihany sa tsia? Tena tsy mety mahita tory mihitsy aho fa lasa any aminy foana ny saiko. Ny olana koa moa ity izaho tsy navelany hanaraka azy ity. Zoely, hay ve ndry ato e? Fa angaha ndry tsy natory? Humm, tena tsy mety mahita tory akia za a! Mitaintaina be aho. Ka na za koa aza ange akia e! Fa manahoana ary izay tsy dadako izay any? Efa mba nisy zavatra hitan-dry niseho ve nefa teny? Humm, tena mbola tsisy akia hatreto a! Za mihitsy anie no mampiasa saina ahy io e! Humm, maizina koa moko. Za nefa akia manantena fa hahomby io a! Mba olona efa nanao fikarohana lalina ihany anie dadanareo iny e! Matoa sahy niditra amin'izao zava-misy izao. Asa aloha akia, enga anie. Loza ity ataon'ity orana koa akia e! Hum! Ndeha hiditra hatory ka! Tsy ho hita eo ve maraina e? Fa ho aiza isika e? Hein? Toa misy misintona ahy. Fa nankaiza ingahy teo e? Za anie aty e! Oh ry zoky a! Ahoana e? Avelao aho ka! Fa toa, ohatry, fa toa mivadika olona fotsy be ty. Ah, maty aho e! Ah! Tena iny voatsako tampoka iny fa entin'ilay matotoa mivezivezy eran'ny trano ilay tovolahy marina. Izaho anefa ity manaraka azy. Eh, eh, fa ataonareo inona izy e? Za koa ity anarana mba manana koa. Maty ahy e! Tsisy n'inon'inona. Maty ahy! Kay! Oay, ary tena hitako nampitona mafy tamin'ny rindrina ny lohan'ilay tovolahy marina. Mifona anareo tompoko ô! Mifona anie! Avelao izy e! Avelao izy hoa! Lasa angamba fa nangina. Andraso ena amin'izay hoe ilay tovolahy teo. Io eo ka. Ary tena tsy mahatsiaro tena anie izy izany e! Lasa loko foana. Eh eh! Io ry tovolahy! Eh! Zava-maheno ka. Kay. Ry tovolahy! Maty aho. Mialà hoa ianao! Mialà hoa! Ah ah! Za ihany anie ity e! Tsy naninona ve ingahy? Tsy naninona ianao? Ma, maharary ahy ny lohako e! Eny e, eny e! Eo ampiko aloha dia miankina eto amin'ny rindrina eto aloha. Eo aloha. Ah, fa, fa iza marina ianao ity e? Ah, ah. Mponina eto ihany aho ry se a! Mponina eto ihany aho a! Sao mba ianao ary no ambadik'izao rehetra izao? Jereo nge fa tsy mikasika anao mihitsy ry zareo e! Ka na za koa ary anie ry se mba gaga ihany e! Eh, dia mahafinaritra anao mihitsy izany mijery anay mijaly ohatran'izao? Cédric ary moa izany maty mihitsy. Tsy rariny e, tsy rariny. Ok izay ry se a, ok izay. Tsy avy amiko velively izao an. Na za koa aza mba ohatranareo ihany koa anie e. Mba te hanafoana ny loza entin'ity trano mainty ity aho. Tena tsy tsapanao mihitsy fa efa ho herinandro rahampitso ange izay no nahavoidy anay tato e. Mafy ka. Mety ho vokatry ny hadalana koa angamba izao. Aza manahy se a! Hitady vahaolana hivoahantsika ato. Dia aza mihetsika eto mihitsy se, aza mihetsika eto mihitsy a! Tsy raha tsy ataonao ihany e! Izaho moa dia efa miandry fahafatesana fotsiny sisa angambany. Aza miteny n'inon'inona fotsiny aloha a! Miandrasa eto. Izaho hitady sao dia mba misy hirika ahafahantsika mivoaka aty any re e! Eny ary ry zoky e! Tena tsy mipoitra dada. Hum, tsy maintsy handeha ho eny aho hijery azy ka. Sao mba hidiran-doza eny koa akia ndry ry Zoely a! Ka tsy maintsy hijery ny dadako akia za a! Sao maninomaninona eny izy? Dia handeha irery izany ndry e? Aa ka! Hiantso ny tanora aho hiaraka amiko. Ireo tanora mpanao vondrom-bavaka moa izany. Humm, eh misy an'izany aty e! Ie, efa nafarako ry zareo. Mety efa miandry ahy ery an-tsapanana ery ary angambany ry zareo izay ko. Andeha haka a! Hiaraka amin-dry koa raha izany ko! Malaky ary ndry e! Fa inona daholo akia ireto a! Toa feno rà be ny manodidina an'ilay trano. Oay! Toa misy omby mitsirara be koa ny tapahan-doha. Io akia ny sorona nataon-dry dada Tity a! Ary ry zalahy nefa nankaiza ka? Hum, sao mba retsy midaboka matory atsy anaty bozaka atsy retsy izany kia? Aiza? Retsy. Oay! Hay laozan-dreto matory ato. Dada nefa izay tsy hay izay mahazo azy ao. Mahazo amiko reto anio. Hum, calme aloha ndry e. Ory le tsy manjary reto a! Fa toa laozan-dreto matory fotsiny. Mifohaza tao nareo. Aiza dada? Aiza hoa dada? Toa tsy misy mamaly reto fa mivandravandra fotsiny e! Tena mbola tsy tonga saina angamba akia ry zareo a! Aa! Ary mba aoka izay ka! Sady efa miantso antsika koa anie ry zareo tanora ery fa hanomboka hono e! Raha maninomaninona aloha ny dadako dia tsy ataoko afa-may ny tenisany a! Humm ndao akia! Mandeha anie ny fotoana e! Eeh! Araka ireny nolazain-dry zareo ireny, aorian'ny vavaka ataon-dry zareo sy ny fandrarahana ny rano voasina manodidina ny trano, dia mijanona eto am-baravarana isika, miantso ny Fanahy Masina mba hahafahantsika miditra ao. Dia tazomy mafy tsara ity lakroa ity an! Dia mifatoa tsara ndry! Mety hisy feo na zavatra mampatahotra hiseho mantsy eo! Izaho kosa hanonona ny vavaka. Eny akia. Ry fanahy maloto mangeja ity trano ity sy ny fanahin'ireo olona rehetra mipetraka tato. Tonga ny fotoana tsy maintsy handroahana anareo ato. Koa mandidy anareo aho amin'ny anaran'i Jesoa, ilay nandresy ny fahafatesana sy ny ratsy rehetra, ilay Zanak'ilay Mahery indrindra. Mivoaha tato! Ary mialà tato! Tsy misy toerana ho anareo ato. Tsy manana fahefana hangeja ny fanahin'olona ato intsony nareo. Mialà ka mivarina any amin'ny farihy mirehitra afo. Roahako amin'ny alalan'i Jeso Kristy Zanak'Andriamanitra. Roahana amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Eo, hararao akia ny rano voasina. Oay, toa avy hatrany dia nivoha ny varavarana rehefa nirarako rano voasina ity. Chut! Aza taitaitra aloha ndry a! Oay, tena misy rivotra mifofofofo be tampoka anie e! Fa inona izany e? Matahotra aho Zoely e! Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy avy any Nazareta, mivoaha nareo satana mpaty izany! Mialà ianao, tsy hanan-kery intsony! Ndry, mandeha ho aiza ndry? Tena mitsangana Zoely marina. Aa, manaraka an-dry koa za ka! Reny koa ireo namany fa niditra daholo. Ararao akia ny ravoasina, ataovy manerana ny trano mihitsy. Hay marina, tena resy tory aho. Fa, fa inona izany e? To, to, toa rivotra be. Ary mila ho zakany mihitsy anie za zany e. Ah, ie, le tovolahy iny kanefa izao tsy hay na mahatsiaro na tsia. Ary iza koa ity olona fotsifotsy be eto anoloako ity e? Fa, fa tsy, fa tsy, tsy Monsieur Gardy ve? Aa, te, tena izy ka. Tena izy ity. Aza manatona ahy an! Aza manatona ahy. Mifona re tompoko. Tsy izay anie no nanota fady e! Tsy izay no nanota fady hoa! Iny fa lasa. Tena vinitra be ny endriny. Ary tena mihamafy be anie izany rivotra izany e! Lasa ity fa, fa ahoana izao e? Ma. Oay! Efa nitsatika eo afovoan-trano izy. Ary inona ity ataony? Tazako tsara ihany na dia maizina be aza ato amin'ity amin'ilay izy manao akanjo fotsy be. Toa, toa miondrika mivavaka be. Tena mahery be koa izany rivotra izany e! Mahazaka mihitsy. Zoely koa anefa toa tena tsy mihetsika mihitsy ity. Tena manomboka zakan'ny rivotra mivoaka ny entana rehetra ato. Jereo! Maty aho! Manomboka miainga koa ny tongotro. Lasa ity! Tena miha-mahery ihany ny rivotra marina. Manomboka lasa mivoaka tsikelikely koa ireo ankizy ato. Aa, hitazona eto amin'ity tohanam-baravarana ity aho. Ary aleo tohizana fifantohana ny vavaka. Jesoa ô! Ianao efa nandresy ny ratsy rehetra nangatahako anio, toy ny nandresenao ny fahafatesana. Dia reseo Satana izay manjaka amin'ity trano ity, ary tsy hainy herinao mahery hiasa handrava ny asan'i Satana. Ohatra e, toa mihozongozona be ity trano ity, ary manomboka miongotra ny ety ity tilanam-baravarana ity e. Lasany aho! Lasany! Ah! Kay! Marary ihany ny atiko marina. Fa aiza ary aho izany e? Ary tena ety an-tokotany aho. Ndry! Fa fa iza daholo koa ireto e? Toa tanora maromaro tsy dradraka eran'ny tokotany marina. Ary tsy le zazavavy iny ve ry e? Hum! Andraso anatony ka. Kay! Marary ahy koa izany tongotro izany. Ie! Ô ry kala kely a! Dadan'i Zoely, tsy naninona ve ianao? Aa, tsy naninona ka. Ary hono aho anaka, aiza i Zoely? Tena tsy hitako izy tompoko. Ny tanora rehetra anefa efa ireo daholo. Ary ireo namanao ve efa hita daholo koa ka? Tsy oay! Coco! Oay! Coco! I Tatamo marina. Hay tsy naninona reo? Ary aiza Cédric? Tatamo a! Maty izy akia. Eo anaty voninkazo ny fatiny. Maninona Cédric? Ok akia, mahereza ry zareo a, mahereza e. Izao angamba no anjarany e. Indrisy mantsy. Mandry am-piadanana letsy Cédric a. Mamela an'lah. Mahereza e. Fa raha sitrakareo aloha an, andao aloha mba hiaraka hitady an-janako e. Marina izany. Mijanona eo ry Coco a. Eny ary e. Tsy joely ry zareo a! Ô ry zareo a! Samia aloha mikaroka tsika fa tsy hita anie ny zanako e! Sao mbola tafela ao an-trano ao izy ramose a! Dia tena tsy haiko anaka. Andao marina hoe jerena. Tena manahy ny amin'iny zanako iny aho ka marina aloha. Humm, tonia ihany aloha ianao tompoko ô! Sûr fa tsy nankaiza izy akory. Oay marina! Lasa nazava be kay ato anatiny ato an! Eo e! Eo samia mikaroka eran'ny efitra rehetra re re olona! Eo e! Zoely a! Zoely ô! Fa aiza re ianao anako ô? Oa Zoely a! Nanao ahoana ry kalakely a? Nisy nisy ve tany nisy hitanao? Hatreto aloha mbola tsy hita e. A? Ary inona no ataony hevitra ato? Oay! Fa inona ireto? Fa misy inona anaka? A? Misy inona e? Jereo anie e! Taolam-paty be dia be milahadahatra. Oadray marina! Oay! Tena fatin'i Monsieur Gardy mianakavy reto an! Mahatsiravina ireto izy! Dray marina! Ireo izany no nipetraka tato amin'ity hotely ity? Eny anaka, tato no namonoan'ireo tsy mataho-tody azy. Andre! Ireny mbola hita eny ireny ny antso namonoany azy e! Ity izao Monsieur Gardy izao ity, dia io akaikiny io ny vadiny anaka, dia ireto kosa ny zanany efatra mianadahy. Andre, tena mampalahelo! Dia Zoely izany nankaiza e? An? Ndao aloha fa ohatran'ny miantso ange ry zareo any ivelany e! Tena tsy hita izany olona izany ry Tatamo a! An! Andray ilay anako ô! Fa nankaiza re ny zanako e? Sanatria ve dia lasa sorona ho an'ity trano ity izy e? Aa tsia! Zoely a! Zoely a! Dada! An! Oay! Zoely! Zoely io ry zareo a! Zoely! Za tokoa ity ry dada a! Tsy maty aho akory ka! Hitako ihany ianao anaka. Ao, etsy ho fihiniko izany zanako malalako izany. Ok izay ry dada a! Efa vita tanteraka izay momba an'ireo fanahy ratsy ningeja an'ity toerana ity ary efa nahazo fahadiovana mendrika azy ny olona mipetraka tato. Eh, misaotra anaka. Marina izany. Ary izao vao fantatro fa hay ny vokatry ny vavaka nataonareo no nampahomby an'izany ko. Tena miaiky ny finoana ananandry aky iza a! Raha olona kely finoana tokoa manko tsy hahavita an'ireny izany mihitsy. Ka na inona na inona asan'ny ratsy ry zareo an! Dia tsy misy afa-tsy ny herin'ny vavaka sy ny finoana irery ihany no tsy maintsy andresena azy a! Tena marina izany anaka aa! Andao aloha tsika hikarakara ny fandevenana an'izy eny mianaka aloha e! Andao mihitsy aloha. Dia mankahery anareo roa kia tamin'ny namoizanareo an'ity namanareo ity a! Misaotra akia. Tena tsy hainay ny tsy hisaotra anareo tamin'ny zava-dehibe nataonareo anay. Eny e, izany tokoa ry zareo a. Misaotra betsaka. Angamba tsy toy izay intsony ny ahy raha ohatra ka tsy teo nareo. Ah, ok izay ry se, ok izay e. Ny hanomanana ny hitondranareo an'ity namanareo ity izao no tokony homanintsika tsara e. Ok izay aloha. Dia ahoana tokoa moa izany izao no lazaina amin'ireo ray aman-dreniny? Aa ka tsisy tokony hampanahy izany e. Hanaraka anareo any izay mianaka ary izay no nazava ny zava-nisy rehetra taty. Eny ary e. Ka izao an, mandàna aloha ilazao ny tanora sasany mba hampandre ny fokonolona. Dia hiady lavaka ery andrefan-tanàna, ery amin'ny fandevenam-bahiny ho an'izy eny mianaka iny ny vatan-dehilahy rehetra. Ny sasany kosa asaivo maka lamba. Za hikarakara an-dry zareo aloha e! Ary ity alatsinainy ity an, manomboka eto dia tsy ho alatsinainy mainty intsony satria nanomboka androany no niala ny voaly mainty nandrakotra an'ity toerana ity. Eh! Dia vita tsara ihany ity hotely ity anaka! Eny ho'a ry dada! Tena mivoaka tsara ery ny endriny! Eny ho'a! Fa inona tokoa ary dada ny antony nitazomanao ny anaran'ny hotely hitondra ny anarana hoe Monsieur Gardy ihany a? Dia maninona koa no nataonao hoe hotely tsy misy kisoa ny sakafo ato? Humm, nataoko ireo anaka mba hahatsirovantsika ilay nanangana azy an! Dia tsy iza izany fa Monsieur Gardy. Raha tsy teo manko izy an, tsy ho nanana an'ity hotely ity tsika. Marina aloha izay e! Ary izany no itazomako ihany koa ny hoe hotely tsy misy kisoa. Tsy hoe fady kisoa akory tsika na ity toerana ity anaka, fa nataoko izany mba hitandrovana ilay namorona azy. Eny e! Marina izany ry dada a! Humm, andeha aloha hampandrosoa fa misy olona tonga anie ao izany e! Mety vahiny hitsangantsangana angamba izany ko! Oay, ireny tokoa! Andraso aloha! Humm! Tatamo! Manahoana akia nareo a! Andray! Ela akia izany ko! Sady kay efa misy vahiny kely, misy zazakely! Manahoana aloha nareo aty e! Salama re ry Coco a! Ary efa nisy an'izao tany ambadika tany a! Eny akia, nifamela sy nifanaraka izahay sy Coco ary tapa-kevitra fa hiara-dalana mandrakizay. Tsara kosa akia izany a! Hiara-baina izany nareo roa e! Mirary tokantrano sambatra ho anareo. Misaotra akia. Dia mirary anao koa hahita an'izay ho anjara e! Fa ao aloha mandrosoa e! Tsy mandoa vola nareo anio fa gratuit daholo ny fitsidihana na ny sakafo aza. Zany? Ie. Oay fa vitanareo tsara koa aloha ny hotely a! Tena hita hoe mivoaka ery ny hatsarana. Hita ho'aho na ny zaridaina na ny loko sy ny haingony rehetra. Zany? Ohatran'ny hoe tsy ity ilay toerana nitondranay fangirifiriana tamin'ny 2 taona lasa. Eii! Coco koa dia mahay milaza a! Sady efa lasa koa re izany e! Fa hono tokoa ary Zoely a! Ein? Fa naninona tokoa ary Rasolofo dadanao no tsy nataon'le matotoa n'inon'inona tamin'izay vohidy tao amin'le hotely e? Hay ve e! Tsotra re ny antony e! Eny marina hoa akia! Sa ve nitazona ody mahery izy? Aa, tsy izany ka! Nampitondraiko lakroa kely izay izy tany am-paosiny tany mba niaro azy amin'ny ratsy raha nisy karazana fanahin'i satana isan-karazany ireny moa izany e! Ay an! Tadidiko marina ndry nampitondra azy an'iny tany an-trano. Gaga aho moa ko! Za ary ange tena nihevitra mihitsy hoe izy no atidoha nikotika sy niantso an'ireny fanahy ratsy ireny e! Aiza koa ny hahavitany an'izany ry Coco a! Ary ndao mandrosoa amin'izay aloha e! Andraso aloha e! Dry! Fa toa lozanareo mihazohazo eo am-baravarana eo indray ka! Sa mbola matahotra? Ka ny olana ange ry Zoely dia izao e, zay nge ka nihinan-kisoa niala tany e. Zany? Aa, sao dia tsy tokony hiditra ao zay ko, sady alatsinainy ange hoa androany e, alatsinainy mainty ka sao hampidi-doza anay indray. Tsisy an'izany intsony re ato e, hotely tsy misy kisoa fotsiny sisa ity fa tsy fady kisoa akory. Sady efa niova ho alatsinainy fotsy koa ny alatsinainy mainty e! Nanomboka tamin'iny andro iny. Fa raha sanatria misy aza izany an, Dada anie ao anatiny ao e! Raha tsy hoe Dada angaha no nivadika matotoa! Kolo FM nanolotra ho anao Alatsinainy Mainty, tantara nosoratan'i Randrianjaka Tojoniaina William, nanjaka any. Ho velomin'i Faly sy Inez. Rakoto. Miaraka amin'i Sofaniry, Anita. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Mpanatontosa.